Tsy mila ankizy ary i Kevin. Ny lehibe ary reto efa tsy hitako izay anaovako azy. Mamparary an-doha fotsiny. Humm. Ohatran'ny toa mampime ahy koa neny ka. Eny e! Mbola himehy ihany ianao. Fa neny anie moa izany an, raha ohatra ka hoe handeha hiasa dia tonga dia azo vola eo no eo? Sa hitady zavatra hangalarina indray dia avy eo amidy? Ah ndraiky. Tena voalazan'lah mihitsy lesy e. Elah ndray dia tsy maintsy maty elah. Ka tonga dia vonoy ary ah! Vonoy lety e! Mpamono olona hono i Annie. Ha? Ary efa fantatrao angamba izany a! Fa inianao tsy miteny amiko fotsiny. Fa angaha tsy hoe miaraka indray manao an'ilay izy e? Zaho ho'a no tompon'ny baiko fa tsy elah, elah manatanteraka fotsiny. Ka ahoana, vonona elah sa tsy vonona? Ka sarotra be ilay izy raha izany ko. Vonona elah sa tsy vonona hoa? Ah, vonona ka, vonona. Vonona fa mbola mieritreritra kely fotsiny. Hein. Za ity tsy mila an'izay fieritreretan'lah any e! Fanapahan-kevitra zao dia izao ny anah ny ilaiko. Fa raha tsy izany an, fitaiko momba an'lah. Nao koa izany dia mora tezitra. Vonona rangahy fa inona ary ity a! Tena vonona. Ahoana ity? An? Vonona sa tsy vonona e? Vonona ko fa. Mila mifandray tanana lesy aloha. Dia ahoana re izany? Vonona e! Vonona tompoko. Zao a! Averin'lah ze teneniko. Averin'lah ze teneniko. Za tsy hijery any amin'lah! Vonona sa tsy vonona? Vonona. Vonona manatanteraka an'izay teniko sy baiko ampanaoviko an'lah? Vonona manatanteraka izay teny sy baiko ampanaoviko an'lah. Za ty tsy misangisangy amin'lah! Oka aloha, oka aloha. Efa hoe vonona ho aza fa aza vonoina foana! Zao ary a! Raha mivadika amiko lah. Indray ianao a! Tonga dia miparitaka ny atidohan'lah. Nao madama. Ary nanao ahoana akia ilay marary? Manao ahoana tompoko ô? Ary iza ity ankizivavy kely hoentin-dry ity? Hay mamy efa tsy dia maninona ka. Ito indray kara kely. Zanako. Farakely? Madama, mila miresaka tsika rehefa avy eo a. Alefanao reny any a. Fitia, fa fantatro indray nareo? Fantatro daholo mihitsy ireo olona rehetra rehetra ireo. Izy a, izy no farakely. Izy no nanavotra an'i Dada tamin'ilay saika nisy namono ireny. Fa ory fitia, ato amin'ny dadanareo anie izany nenay miasa e! Fitia, fa ianao izany zanak'i Madame Béatrice e? Izy ny neninay. Farakely faly be aho mahita an-dry. Boribory tokoa ny tany a! Hay mifankahalala daholo ihany tsika rehetra. Zay le tsy anaovan-dratsy hoa. Dia aiza izany dadanareo izao ry Fitia? Hay, ndraso fa antsoiko izy rehefa avy eo. Ao izy. Ao ny zanako ka! Eo nareo miresaha eo, fa boribory ohatran'ireny inona ireny tony ato an-trano ato. Eo koa nareo, za koa aloha andeha hamonjy ny asako ka. Hoy ity ry Modeste a! Elah ty nga moa tsy miasa? Lozana mitsipalay fotsiny aty ambony seza ty. Tsy azoko mihitsy. Fa ny asako ve izany resahanareo izany? Ie. Izay tiako hidirana ny voako, satria za efa au pouvoir. Zay no mahavoa an'laisany ankehitriny. Vao mahazo fahefana dia efa manararaotra ary ny fanararaotana no tena be indrindra. Humm. O ry dada, fa sao dia heverinareo fa tsy vola moa no laniko vao ta tonga tamin'io asako io ah? Aleo mba hanao izay tiako aloha e! Tena tsy nampoiziko elah letsy no hiteny an'izany. Ka hanakiana amin'ny asako koa ve ny hatongavanareo aty e? Tsy anareo miverina any ambanivohitra any amin'ilay mademoiselle taloha be iny? Hum, tsy any ny resaka. Hi-surveiller an'lah ny alehako aty. Satria hoe elah mpisolovava ange lesy ny anaran'lah e! Fa ny tsy fantatro fotsiny, elah misolovava io moa letsy zany mba tena marina ny lazain'lah sa mpisolovava mandainga fotsiny an? Zay aloha ny asako. Ny ahy rehefa vola dia zay e. Tena amin'ny maha ray aman-dreny lesy dia mananatra zay ny adidin'ny ray aman-dreny raha mbola velona iny. Fa hitondra an'lah ho aiza moa izany vola izany e an? Ka inona koa moa izany no tena idiranareo amin'ity asako ity e? Madame. Hay, fa inona koa ity ataon'i Basile ity e? Mikitika ary mora taitra a! Aty amin'ny soroka dia taitra. Fa zao e, haka an'ilay vola ao amin'izay kosa ary madama a! Mbola tsy manana ary Basile a! Miandry aloha. Ondry, fa nga vitan'izany mbola tsy manana miandry aloha izany ny masina e? Izy izao no nampaniraka ahy tiako. Ah! Efa miverina ny ramose anao dia mila tambiny amin'izay izy. Sa mbola tianao handeha indray io? Io ny zavatra efa nanahirana anah hatramin'izay koa averina ahoana indray? Aza miteniteny foana a! Ka tsy ianao anie ny hamerina an'io any amin'izay tany alehany fa ny masina e! Raha vao tsy ho alohanao mihitsy ny anjarany. Tadidio fa mahatezitra azy a! He! Ka mbola tsy manana ary Basile akia ny ataoko eo, handidy hoditra aho zany. Ka ao anaty hoditra ao misy vola? Asaivo mi-demerde rangahy ramose anareo ao. Sady zao paozinareo zao koa ve dia tsy hanam-bola nareo fa mody fanina tsy. Aa! Asaivo mi-demerde izy fa tsy. Efa henohenoko ihany anie sady fantapantatro le chiffre saika omena an'le nitazona azy tary e! De ny anjaran'i Masina ahoana? Ka zao no teneniko anao ry Basile, tsy naharakaraka le contrat nataoko tamin'i Masina fa tsy io le zanako tadiaviko fa hafa. Hay mbola misy zanaka hafa koa mbola tsy hita? Jereo izany izy, naveriny hatramin'ilay zanakao tsy nilainao akory dia nataony tonga eto. Grave ange io, hay io masina io dia miteny anao aho e! Eh, ilay zanakao tianao miverina eto indray ilay zanakao ray tianao? Kaonty hafa indray ny amin'iny. Masina an! Tonga dia aloavy aloha izay efa vita fa sao dia mitambatra be ihany ny vola no tsy voaloanareo eo hehe! Tena mandreraka ahy koa aloha ianao e! Tsy azoko mihitsy ny masina, masina, masina fa inona loatra e? Ok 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 tady aniratsira tsy azo tontonom-poana ny anarany. Zany grand be zany. Hanome sa tsy hanome? Ka zao hoa tsy manana hoa za, k'inona ny ataoko eo? Fa zao no teneniko anao a, ndao tsika izy enao any amin'ny vadiko. Haninona any? Eo imason'ny vadinao no haninona? Enao no mijoro vavolombelona aminy dia manaiky izy. Hoe inona no teniko? Ndrondro. Mila vola ny masina fa zany no teneninao amiko eo. Hay ve! Andao ary raha izany no mampety azy, ndao, ndao ho tarito ny lalana. Farakely! Ahoana akia Farakely? Efa salama tsara? Hum, efa tsy maninona intsony aho fa ahoana? Malahelo anay nga dia mba mitsidika? Oh ry Dada a! Nen'i Farakely anie ilay ramatoa miasa ato amintsika ato io e! Dia tonga taty izy an, saika hoe hijery ny fiasana an'i Neniny fotsiny, dia io! An? Tena mba mahagaga izany an! Nataon'Andriamanitra tsy hisaraka mihitsy izany tsika rehetra rehetra ireto. Dia faly be mihitsy aho miaraka aminareo rehetra izao. Marina e! Sady izay efa nalahelo an'i Fara kely. Efa eto lesy aho izao any an! Sady za zao a, hiaraka amin'ny mamanay aty foana amin'izay. Hum, ndana aloha mivoaka daholo nareo rankizy a! Misy resaka ataoko amin'ny dadanareo vetivety fotsiny. Ndana aloha ny rankizy a! Ndana mivoaka aloha. Resaka inona indray izany ry Bea a? Salama tsara ianao zao ramose a! Efa hitako en forme mihitsy. Fiarovan'ny masina daholo izany. Sady efa tsara tokoa ambany elatry ny hehe. Beatrice a! Tsy azoko mihitsy. Tsara fiarovanao ambany masina ahoana? Dia iza koa io olona io hanao inona ato io? Io ry dada no mikarakara ny zaridainantsika sady a manana fahitana miaraka amin'ny masina. Izy no nahatonga anao tafaverina soamatsara ohatr'izao ato an-tokantranontsika. Zaho ianao an, tsisy maratra, tsisy maninona, verina soamatsara. Tsy azoko mihitsy. Tsy possible mihitsy izany ry Bea a. Ary mitady tsy atokotokony masony ramose zany a! Sa maninaninan-doza? Afaka avadika impossible io raha zay no tianao. Tadidio fa zao ianao tafaverina soamatsara migadona ato an-tokantranonao zao noho ny herin'ny masina ato amiko. Dia ahoana? Dia hitantaran'izay fotsiny izany ny alehan'izy io aty? Dia handeha e? Hum sady haka ny volany izy. Fa efa mitaky ny volany hono ny masina. Fa raha ohatra ka tsy omentsika ilay volany, misy zava-doza hiseho amintsika mianakavy indray hono. Izany? Hum! Sady efa misy mananontanona indray any. Ka tonga dia omeo amin'ilay any aminao any arako. Efa any aminao daholo nge ny vola rehetra e. Hay. Ramose koa zany de ohatran'ireny le tsy lany dimy lahy tsisy ferifery reny. Masiaka fa na izany aza misaotra betsaka teny Andriamanitra lava andro iainana. Tsisy hangalangalatra intsony ianao. Ndana ianao, ndana amizay ianao. Ary aiza izay zavatra noentinao? Le vola taty ary anie tsy hita e. Very tato anaty paosy dadako. Fa nga dia tsy nisy ankoatran'izay tany aminao tany e? Iania. Izany ary anefa ny tsitsitsiana be e. Sady aty koa tsy mba misy olona fantatro mihitsy. Fa le izy izany hoe very tsy hita dia tonga dia miverina fotsiny amin'izao fa tsy mba mitady zavatra hoe hoentina mihitsy aloha ianao. Aiza ary any hahita e? Dia merde ianao ko. Zay ry Luc tsy maintsy misakafo a. Izay ahitanao any. Efa hoe tsy mahita ko. Zany teneko anao zany tsisy olo fantatra mihitsy aty. Ka ny atao daholo aloha izay hita any na mibata entan'olona ary ko. Nga zao misy mahamenatra izany intsony? Tsy vitako kosa aloha zany e. Sady za zao tsy mbola sahy misehoseho be zany mihitsy. Ka moa tsy tadidinao fa tsika ange amzao mbola karohan'ny polisy e. Za tsy miraharaha an'izany e. Ah, mitedava mihitsy ianao zavatra ataoko a. Aleo samy mitady moa izany e. Za koa mitady an'izay mba hitako any. Inona no mampihanahana anao eo e? Tsangana dia ndana. Tsy voatery miandry anah daholo fa ndana mitsangana. Eo aiza ary? Dimy, roa, telo, efatra, 5 tapitrisa zay. Zay moa nga le fanarahana? Ande, 5 tapitrisa fa inona indray? Fa gnao ty manakory tsy mba matoky olona? Ah, jerena ihany aloha ko. Masina ve rangahy ty tsy hahalala hoe vola sandoka iny na tsy vola sandoka? Ka mila volonté an'ny tsirairay aloha vao manampy ny masina. Andriamanitra tsy manampy izay tsy manampy ny tenany. Zao ny paosy efa mivongovongo dia koa iny iny. Sao dia betsaka aloha tena. Tena hafahafa akia ity fiainana ity ry Farakely. Fa hafahafa ahoana koa kia? Zaoko? Iza no manam-po hoe neninareo anie ka miasa ato aminay? Fa izy iny aloha ry ty an! Tena mila araha-maso tsara mihitsy iny. Tsy azoko. Fa araha-maso ahoana e? Amin'izy ity faingafaingan-tanana tiako. Farakely a! Farakely! Ahoana? Tsy tokony efa hody amin'izay ianao. Fa ahoana? Bebe anareo irery ny aoko. Tsy efa nanao ny ataony irery atao indray izao iny. Hum, izy irery tokoa izao ny ao amin'izao e. Ie. Fa tena tsy maintsy mody marina akia aho. Neny, neny eo mbola miasa. Tsy maninona akia fa teneniko dadanay a. Dia afaka mody aloha nareo. Dia ao fa ataoko daholo ny raharaha raha mbola misy tsy vita. Sady izao, tsika mila manao arrosage androany. Zay tian-dry iny tsy teneno fa vidintsika daholo daholo daholo. Tena marina? Ohatra e! Vola fasika. Zao ary, le biscuit le ngeza be reny mihitsy no tiako. Zay fotsiny ve? Aleo zahay hiaraka aminareo ka. Aza ialahy mahazo mandeha ialahy. Ary ndry ry Fitia, sao dia tokony na mijerijery maso ary nge aloako vola e. Tsy handeha. Tsy handeha intony merina. Ay ary, madama kely. Taiza be a. Madame Felana moa? Ie. Hono aho e, sao dia mba afaka vidianao aho ty famantaranandroko ty e? Tena mila vola mihitsy anefa tsy misy mihitsy aty. Ô ramose a! Mivarotra fananana ianao? Dia amin'ny fomba ahoana ny handoavanao ny hofan-tranoko? Any am-paosinao ary kay tsisy vola akory izany. Aa tsy izany fa hitanao very manko ny kitapoko. Lasa any daholo na ny chèque na ny carte bancaire na ny vola rehetra rehetra tena tsisy mihitsy aty nefa za mba mila vola maika. Ao e, jereko. Fa aza matahotra ianao fa voaroako izany hofan-trano izany ka. Indray ary, raha izao paozinao izao mantsy tsy handainga mihitsy. Izany. Dia ohatrinona ity? 20 000 ariary fotsiny iny ka. Sao dia heverinao fa mpanamboatra vola ary za? 20 000 ariary aminao dia fotsiny? Madama kely koa izany. Sady. Ohatrinona ary e? 50 000 francs izany. Izay ny volako aty. Zay. Alefaso e, alefaso fa mety. Dia ajanoko izany. Alefaso ary e. Dia ireny koa mbola misy? Aa iny ihany aloha lafo be fa aty anie ramose tsisy hanao an'ity akory e. Misaotra e. Ie. Misaotra betsaka a. Mahasoava re e. Ah, manisa fotsiny ianao. Sao mba be loatra izany ry Basile? Aa oa! Raiso ihany aloha fa sao dia ilainy ireny. Hitako. Nenah aloha atao ilay biscuit ngeda be ireny mihitsy. Eeh, aza avela hiafiafy mihitsy ny ankizy fa ampireveho dia mbola misy ny vola. Ah, aoka koa izay ka. Jereo efa tsetsina be. Ory Seheno a! Seheno, jereo aloha za. Inona? Sao dia tokony hikarakara mariazy hoa tsika dieny izao manam-bola izao? Sa vodiondrina tao aloha? Nefa ny tsy mamanareo koa malemy velona io k'inona koa moa ny azo atao amin'io? Mamafa amin'ny mama rehefa manao maloto izy. Izay ny solom-bodiondry. Ahoana? Sa? Vodiondry le resaka fa tsisy resaka olona mihitsy eto. Hum, za kosa ve de Zay fotsiny e! Eritrereto tsara a, dia saintsaino a, dia diniho raha samy miditra. Za aloha ndeha hividy zavatra an'ireto ankizy ireto. Ary malakilaky. Ndao rankizy a! Eka aloha. Malakilaky hoa, miandry eto aho zany a. Hehe! Hay zay zay tsy manam-bola eo a! Hay ry ka ty ary ty ary ty a! Tsy mety zany. Zay indray mahita. Oadray! Fa nga rehefa manam-bola ty de vatabataina ohatr'izao a! Otri, ary nankaiza ry reto Basile koa? Tena mety efa lasa mody ngamba izy ry Neny a. Any ve? Eo ke za tsy Any. Ndao andeha ka. Ndao ary. Hery avolako zany ko inona tsony projet-ko rehetra rehetra. Tony aiza nisy vola hipetraka amin'ny tonoko ny paosy ara gofa. Tsy any ve vola no any e? Hay! Ty mbola nisy farakeliny vola. Ah! Le kely indray vao tahiry fa ngeda lasan'ny zalahy. Eh! Efa na izany ary isaorako ihany ialahy lesy. Seny! Mbola mehezanareo ihany ny hoe. Olo-basy a! Fa angaha rehefa manam-bola dia lasa manarinarina e? Sa hividianana vaovao koa? Mba fantatrao mantsy tsy zany eny an-dahan'ny olona teo e! Ny an-dahany tena ba kiraro ary saika nalainy fa maimbomaimbo dia najanony. Very a, marina. Nareo koa ne Basile tsy mba mahay manam-bola mihitsy e! Ateratera, zany zay efa manam-bola e, zany zay efa manam-bola e! Ahoana moa tsy andehan'ny olona? Aza dia mandatsa ry kalakely, very a vola be eo. Ataovy any e! Projet-ko rehetra rehetra efa milamindamina. Mba omeo akanjo any raha mba misy any aloha. Sao dia atonina amin'i Basile aloha ity akanjoko ity e. Bandy ty lesy tena vao may koa ny adala fa manampy trotraka. Andao re andeha hody e. Mody amin'izao ve tsy hamenatr'olona any e? Ka inona ary ny akanjo omena anao eo? Tsisy. Aa, anaterako anjo eto aho fa miandry anao eto. Dray-dray-dray-dray-dray-dray-dray, za mbola hiverina aty, vizaka be aho, tsisy io. Janona eo rehefa tsy handeha zany. Ndao handeha rankizy a. Zany ve mba porofom-pitiavana angatahako aminao dia tsy ataonao? Janona eo rehefa tsy handeha. Zema, miandry eto anie aho zany hoa e. Za tsy akory. Mafy. Iny. Dia mbola inona koa izao? Maninona izao raha mba atolotra am-pitiavana fa tsy ampimonjomonjoana be ohatran'izao? Ny anao efa filam-baniko. Manararaotra an'ilay maha bevoka anao fotsiny ianao. Efa nasianao saosy ve ity? Dia sira kely. Ary maninona raha hoe asiana maitso kely e? Za kosa aloha tsy mahavita an'izany intsony e. Tena ta- mitady hanenina ihany aho niaraka taminao ry Anie a. Fa manenina ahoana ianao e? Zavatra kely tsisy dikany ohatr'izany ve no asaiko ataonao dia hanenina ianao? Nefa ny fihafena niarahako taminao hatramin'izay tsy tadidinao akory e. Ka rehefa tena tia dia mihafy e! Na inona zava-misy eo na inona. Tena samy hafa mihitsy ianao sy Nicole. Raha ohatran'izao naleoko ihany niaraka tamin'i Nicole. Na dia tsy niteraka ary izay. Luc, dia sahinao ve no miteny an'izany eto amasoko eto? Ka zany ny marina ko. Tany aho tsy voarebireby ohatran'izao mihitsy. Dia tsy tena tia anah izany ianao ko. Sady za nga za rery koa mila miafy e! Ianao konko nge mba mila miafy e! Tany aho tena niadana be. Tsy ohatran'izao mihitsy. Za no afaky ny haninona intsony e! Za ihany no voa mafy raha misaraka aminao eo ko. Nefa tadidio ry Luc a, fa tsy zakanao ny todin'izao. Tody e! Tena efa vonona ny hizaka an'izany mihitsy aho ry Anie a. Ary taty aloha iny e! Aleo averiko karakaraina indray. Miala. Mba tapero hatreo le resaka. Miala ianao. Leo ny anah amin'izao. Sady Nicole efa maty ihany no nanananao amiko eto. Sady za koa tsy mahavita an'izay sitraponao. I Anie a. Miala hoa! Lasa ianao mandeha any. Anaparako ny hatezerako eto ianao. Ry Béatrice a! Inona ity mampivezivezy anao ity e? Tena miasa mihitsy ny saiko ry Bedasy a! Ny amin'inona? Hoe mba ahoana izay any ihany? Ka i Annie nge tsy hoe nisy naka kely loatra ny fitia akory e! Ka hoe ampitaitaina. Tsy mba fantatrao akory hoe manana ahoana izy any izay, misakafo ve izy sa mandry fotsy ve izy any, zany tsy mba ao anatin'ny sainao mihitsiny, tsy mitovy mihitsy ny tsika sy anao, nao dia mandrimandry manan-draharaha mihitsiny. Ka matoa izy tsy niantso e! Dia mbola milamina sy salama izy izany an! Olona tediavin'ny polisy ve izy ry Bedasy a? Te hilamina sy salama aminao? Mba eritrereto koa ny teny avoaka. Chut. Ka matoa izy mbola tsy miantso antsika sy mila vonjy an, dia misakafo sy milamina tsara izy izany an! Olona miafina izy dia hanana fotoana andeha hiantsoana antsika aty? Aiza ary hanao izany? Ka raha zany no. Fa ahoana le Basile anao iny nga tsy mahita mangirana amin'izao zavatra izao e? Sa mpampiesona fotsiny iny mpimasinao iny? Moramorao kely ny vava be dazy a! Aza manivateva olona ohatr'izany ianao. Fa ahoana? Sady ny masina an'i Basile anie ka tsy azo vazivaziana e! Sady a! Raha ohatra hono tsika ka hoe mbola hampijery ny ani dia mandoa vola hafa indray. Ko inona moa no ilana an'izany e? Toaka efa alainao daholo nge le vola e! Ameo izy dia raha izany no ahitana ny zanatsika tsy olana izany. Saika ho aiza? Hivoaka kely any ivelany iny. Sao dia mitetiky ny hitsoaka fa vita a! Hitsoaka. Zay indray le mamono. Tsy misy mandeha mivoaka zany eo. Avy aty amiko ny baiko. Zay lahy vao afaka mivoaka any ivelany any. Haninona any zao lahy? Inona fotsiny ary ny atao eto fa mba hoe andeha hijerijery taratra ny fihetsiky ry Rabedasy mianakavy eo. Nga le vola anatona anao fotsiny eto? Tsy misy mivoaka rery zany eo fa miaraka amiko. Zay vao mahazo mivoaka any lahy. Fa tsisy ninininona ho vita eto zany amin'ity tsy fahatokisanareo anay ity ko. Fa nga ty raha hoe nandray tanana an'lah dia midika fa hatoky an'lah 100%? Dia inona fotsiny koa zany ny dikan'ireny fifandraisan-tanana ireny? Tsy efa niteny aho ve hoe tsy hivadika aminareo na karatsiana na kafaliana? Na hivadika lah na tsy hivadika, za lty no manome baiko an'lah hivoahan'lah any ivelany any ah! An? Sola tratra any avy eo dia hanondrotondro anahako. Io indray le tezitra a! Ka tsisy mivoaka zany eo e! Aza tezitra hoa! Voaray se! Maty ve ry Farakely? Tsy maty izany lesy io a! Matory fotsiny io. Ka atako izy tsy tsy mihetsika intsony ko. Ça va ve nareo? Ie. Eo ihany aloha a, za mbola manao zavatra atsy ambadika atsy. Hono. Ary fa angaha ndry sy neninareo eto miombona ry Farakely? Tsy hoe miombona lesy ry Andrianina a. Fa miandry ny fotoana fivoaran'i Neny fotsiny aho. Dia mba mijery izay zavatra ataony eo koa. Dia raha ohatra ka mbola manao ny zavatra nataony ohatry ny tamin'ny tamin'ny taloha ireny izy dia ahoana? Dia mbola handeha ndry? Tena tsy haiko lesy Rarianina. Zany anie izy an! Mba efa te hiaina fiainana vaovao mihitsy e! Mba fiainana tsisy korontana intsony. Sady za koa izao hitady an'i dadanay. Fa aiza dadanareo? Tsy haiko! Zay anie mahatonga anah hitady anazy e! Very aho volako, very aho volako marina. Very aho vola be ako, very aho volako. Tsy miraharaha zay aho fa tsy elan'ny vola mbola vao tadiavina koa anie. Very volako. Dani? Ty zavatra tsy mandeha tsisy pile ve lesy na lalaovin'lah eo? Fa nga ty lalao an-dry ty? Humm, tsy anah iny. Ho lany-dehilahy be. Fa maninona ary no tonga aty an-tranonareo? Tsy haiko. Mety nangalarin'ny mamanay tany amin'ny toeram-piasany tany angambany iny. Hein? Fa nga neninareo mbola mangalatra? Ka iza anie lesy tsy mpangalatra e! Fa faingafaingan-tanana fotsiny. Ity rankizy a! Teny an'lah. Teny an-dry. Cucu a! Fa nga neny tsy mihinana? Hum, hoany kia, neny efa mihinana foana. Ny ahy reto izao no mahalasa ny saiko an, hoe aiza ihany Basile, izay mbola tsy hita ihany. Izy anie izao mety ohatra hoe efa nody any an-tranony e. Fa aza marina hoa ny dadan'i Farakely no nenin'i Farakely? Hum. Andao lesy tsika sy ialahy aloha andeha hijery zavatra ary ambany ery vetivety e. Aza mandeha lavitra an. Ie, izay anie atsy ambany atsy fotsiny e. Mbola kely Besta, tena marina fa ohatran'ny olona fantatro ity a! Eh! Hoy ty moa mamy ve? Jereo! Fa nga ty olona mandeha tatatra sy mamy lava rehetra resy ty de lazainareo fantatrareo daholo e! Avelao eo fa sitrapony ny azy. Tena eh! Andao letsy ampio aho, andao aloha ty ho bataina arenina aloha ty dia. Nga nareo ty ry dada de tena mpanao asa soa mihitsy e, avelao ao. Fa iza anefa io? Fantatro hoa io, sipan'le ramatoa niresahako tamin'lah iny le zalah ty, de ho avela fotsiny eo fa tena tsy mety an. Tsia, tena vehivavy mitonatonana koa nge zany ry dada raha izany e! Soa ve niarahana le? Ny kilaoty sisa no maha olona azy. Eny e, n'inona aloha antony n'inona antony an, mba tavela ery. Ary sao dia zanakareo tany amin'ny sisiny koa aloha ty e? Zay indray ny an'lah. Aza Ohatry ny mitovy ny orona. Aza dia miteniteny foana letsy e. Fa. Andao handeha rangahy fa ela be a! Ao ho aho entina mody le, anareo anie letsy mba rery ety Antananarivo aty, sao dia mba hisy zavatra hahazo fa tsisy hamonjy e! Ao letsy a! Andao aho entina mody. Ah, ety koa rangahy dia be moral dia ohatran'ireny ireny. Ao ary, io zao dia za ihany no hivesatra an'io any an-dalana any. Nareo koa ary dia collapse dia olona roa zany no babeko. Ah, mifanatrika roa lahy mitondra azy mody. Tsy, tsy, tsy mamo hoa e. Kalo, kalo. Ato nareo. Ao, ao maivamaivana. Maivamaivana ao, ao. Ao ary. Maivamaivana ao. Alo. Ao kalo, kalo. Ay le. Fa ahoana e? Ohatran'ny fantatro ity e. Taiza moa? Aha, ela be zany fa any an-trano zany resahana letsy fa andao aloha ty entina mody a. Ao, ao, ao letsy batao a. Efa nahitako an'ity ry dada. Ao letsy a. Tena marina e. Ao batao de andao aloha entina mody lery e. Ao ary aloha. Ao. Ity ohatry ny any an-trano. Taloha. Sindroy. Midina. Tsy, aza mba. Atao ohatran'io lesy fa mbola mba olombelona ihany anio fa dia ohatran'ireny kisoa ireny ve lesy ny fieritreretan'lah an'io ko. Zao ry dada a! Zao. Ianao mikarakara an'io eto fa tsy za. Dia miteny aho aloha. Basile! Basile! Dada! Nareo ve adala e? Olona mi-delire ange io e! Tsy hay nahandro be io na ahoana, jereo ty ataony! Aleo rehefa misava ny toaka any an, dia resaho tsara izy. Io, io efa taitra. Ahoana? Voloko, voloko, vola be ako lasa anie e voloko. Aiza ny voloko teo? Paosy ara tsisy any amin'ilay tiako, volako aho, volako. Heno an! Mahagaga. Dia ahoana indray zany momba an'ity ry. Inona ty atao? Ahoana zany izy mangovitra be io? Aha, mba jereo lamba any amin'ny lany aloha lesy na akanjo izay tsy anaovan'ny lany fa jereo ty fa. Azafady. Tsy miditra amin'izany tsika ry dada a. Za raha mibata an'io teo, masiso anie razoky io e! Aa, jereo an'le misy lafika akoho iny eo an-dakozia eo. Mbola efa maimaina izy zao dia iny iny eo arakorakotra azy eo fotsiny. Sao dia mba tsy rariny letsy a! Mbola tsy voa mantsy elah dia zany ny vavan'lah letsy ha! Tandremo letsy. Zao a! Tsika indray aloha ry dada tsy tsy hanao ohatr'izao zany mihitsy a! Ny tsika consommer avec modération. Hay moa zay na modeste an'lah! Eny ndray ary e! Fa eny ary! Amin'ny ohatra letsy, tsy lalaom-bola ho ela no dia volako lava fa dia ho hitantsika moa izany fa tsy mirary an'lah ho amin'izany aho aloha an! Fa tena irinareo ohatr'izany koa ve za zany ry dada? Zay ve no tianareo tenenina e? Tsia, tsy mirary an'lah ho amin'izany aho hoa fa angamba aloha tsy mety an! Mba hanaovana lasopy ity fa tena jereo izy mangovitra velona ohatran'ireny. Azafady an ny havako. Marina e. Lasopy inona mahita lasopy ho an'io aho tsy ho anah za efa reradreraka izany. Aa! Angalao rano mangatsiaka eo dia tobasy. Tobasy rano ao fa misava ho azy io rehefa avy eo. Eny le tiako letsy ze zavatra rehetra rehetra mba haingana lavina de tsy hitako mihitsy letsy ialahy ty ka. Marina e. Za kosa aloha ry dada tsy manambany tena amin'io zany e. Ry Farakira, sao dia efa maty io? Jere, toa tsy miratra intsony. Jereo. Hmm? Bebe? Bebe? Bebe hoa? Hum, efa tsy avotra intsony ry Farakely. Elah lesy aza miteniteny foana eo ah! Tsy avotra ahoana? Bebe! Bebe hoa! Bebe! Fa, fa manino bebe? Tsy mihetsika mihitsy izy. Mama! Mama! Dia maty ve bebe ry neny? Aiza ary Basile? Mama! Bebe hoa! Bebe! Mama! Bebe hoa! Fohaza re ry mama! Mama ô! Mama! Bebe! Mama! Mama!